faly manolotra ny arahaba ho anao amin'izao ora sy fotoana izao. Mpanajana ihany koa no anasako anao hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha no natao ny fanomezam-boninahitra ara-miaramila ny filoha teo aloha amiraly Didier Ratsiraka. Anisany nanome voninahitra izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay sady filoha faratapon'ny folo alin-dà fanady adiana iarahantsika amin'ny vola Ravoavy sy Tsirako Toarson. Nandao ny amiraly Didier Ratsiraka verolamanga ny firenena. Izy izay tsy filoham-pirenena teo aloha fotsiny fa endriky ny fitiavan-tanindrazana. Io no nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny fanomezam-boninahitra ara-miaramila ny amiraly Didier Ratsiraka teny amin'ny lapam-panjakana ny Iavoloha. Nampatsiahy Andry Rajoelina fa 20 taona ny lomanosana tao anatin'ny politika ny amiraly ary 13 taona ny hitondrana fanjakana. Nivohy politika sosialisma sy ny ady amin'ny tsy fito vitsaranga izy. Anisan'ny nanamarika ny fitantanany sy ny fametrahana université enina isam-paritandy, ny lycée isaky ny distrika, ny CEG isaky ny commune ary EPP isam-pokotany. Teo ihany koa ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana. Mpitarika manana viana ary foto-kevitra hijoroana hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny amiraly Didier Ratsiraka ary andro faran'ny ainany dia tsy nitsahatra ny eritreritra ny fampandrosoana ny Madagasikara araka ny fijoroana vavolombelona nataony filoham-pirenena. Tamin'ny folora alina latsaka fahefana ary tiako no manamarika fa mbola tomady tsara, tsy feon'olona marary no niresaka tamiko talohany nalasana. Anisan'ireo resaka ny fanaovanay ireo tetikasa fampandrosoana mila petraka eto amin'ny firenena, niady amin'ny coronavirus, ny resaka vaksiny sy ny maro samihafa. Tsy nitsahatra izy nanome torohevitra sy torolalana. Ary na dia ray aman-dreny ary izy manoro hevitra miantso dia ao anatin'ny fifanajana tanteraka ny resaka ny fanaovanay mianaka. Ary ny zavatra tsapako dia hatramin'ny ora farany dia mbola mifandrosoan'ny firenena no mitepy tao am-pony sia nibana tao an-tsainy. Sarotra amiko nino hoe ny amiraly mbola niresaka tamiko ny alina no lavo ny maraina. Folaka andro ny ankinana ny fianakaviana. Tohana tokoa ny fo ary vaoatra tokoa ny lela. Fanody masoandro ila ray aman-dreny olombeny firenena. Nandao anay ianao président, misaona ny firenena, toa mbola rehako ihany anefa ilay feo anao manao hoe mandram-piona. Ny androany 7 Marsa no daty manamarika ny tolom-panafahana tamin'ny 1709 nisy ny avatra ny entin'ny filoham-pirenena momba izany. Anio 7 Marsa dia daty manatantara nanamarika ny tolom-pahafahana nataon'ireo mahery fo niady ho an'ny fahaleovan-tena ny Madagasikara. Ary matsiaro manokana n'izy rehetra ireo isika ankehitriny. 17 taona aty aoriana 7 Marsa 2024 dia manao veloma farany ny lehilahy mahery fo ny firenena izay nanokatena ho an'ny Madagasikara ny malagasy. Andro izay saitsainantsika rehetra ny tantarany ity firenena ity, na ny lasa na ny ankehitriny fa indrindra ny ho avy. Manam-boninahitra ambony teo anivon'ny tafikan-dranomasina mitondra ny galona amiraly Kitana 5 ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka ary tsy adinony teo anivon'ny tafika ny nanome voninahitra manokana sy nanao veloma farany azy
ka ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fiarovam-pirenena no nitarika ny lanonana ara-miaramila mifanandrify amin'izany. Ankoatra ny fianakaviany sy ny manam-boninahitra eo anivon'ny filoha Alinda, dia tonga nanatrika ny fanomezam-boninahitra ara-miaramila ny filoha teo aloha ny Amiral Didier Ratsiraka ny mpikambana amin'ny androm-panjakana samihafa ny masoa vahiny miasa sy monina eto amintsika. Taorian'ny lanonana teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha dia nentina teny amin'ny maozole avaratra Ambohitsaina ny vata mangatsiaka ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka. Tamin'ny lalana nolalovan'ny kortezy dia vahoaka maro no nanao veloma farany ny filoha teo aloha. Fanadihadiana iarahana amin'ny vola Ravoavy sy Tsirra Kotorzao hatrany. Tomefy olona ny lalana nandalovan'ny kortezy ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka nanomboka teny Iavoloha. Namakivaky ny lalana baipasy Ambanidia mandrapatonga teny amin'ny maozole avaratra Ambohitsaina. Namela mamo an'ny firenena ary tsaroana hatrany amiraly hoy ny abety tenin'ireo olona. Sorana amin'ny zava-bitany. Be zava-bitany teto firenena dia izay misorana azy. Rehefa milasy dia misotra azy izay amin'ny zava-bitany. Anao manokana ina izay hoe zava-bita hitanao tena misoradana ireo? Tena tsy voatantara eto daholo raha ny zava-bitany a. Ohatran'ny za zao mpampianatra dia na ny EPP isaky mifoky tany tsy misy zany raha tsy teo izy. Ny CEG isaky ny commune, ny lycée isaky ny fivondronana, ny université isaky ny faritany. Zany akoatran'izay ny betsaka ny zava-bitany. Nanala ny Madagasikara tamin'ny zone franc. Tsy be dia be. Nanao hoe nandroany namono fotoana manokana mihitsy hoe ny zavatra tokony natao dia najanona mihitsy ve hoe? Najanona mihitsy fa hoe ity zany andala ity a dia nanokana fotoana mihitsy izay. Nijory tety mihitsy mba hanao faraveloman'ny Andriamatoa Amiral Didier Ratsiraka. Inona no tena hoe tadidinao aminy? Betsaka amin'ny fahatsiarovana na dia ny fanaovana ny lapan'ny Iavoloha io zavatra rehetra vita teto Madagasikara zany dia saika Andriamatoa Ratsiraka ny noany. Ary androany ve zany nanokana fotoana mihitsy hoe tsy maintsy ho avy eto? Tena nanokana fotoana mihitsy mba ho maro fahatsiarovana satria olon-dehibe ary olona ambony teto amin'ny firenena ary navita zavatra maro teto amin'ny firenena ny Amiral Ratsiraka dia nanoka fotoana mihitsy mba hatsiarovana azy na dia hanaovana faraveloma farany azy. Ny antony zoroany eto zany dia voalohany indrindra aloha na tiana na tsy tiana zany dia mahatsiaro izay tanora zahay tsapanay ary fantatray tamin'ny tantara misy ny zavatra vitan'ny Amiral Didier Ratsiraka teto amin'ny firenena. Singanina manokana amin'izany zany ny fanomezan-danja ny resaka fampianarana. Nanokana fotoana mihitsy androany? Eny tompoko nanokana fotoana mihitsy satria olona tsy azo tsinitsinyavina angamba ny Didier Ratsiraka amiraly. Verina zao lasy izy? Very olo mangatsika malagasy ary tena misaona tanteraka mihitsy amin'izao. Teto amin'ny rond-point Bojanaga teto anatin'ny mozika no nanaovan'ny mponina ny boriboritany faefatra veloma ny filoha teo aloha.
ny député Rose izay anisan'ny mpanakatony Aradi tamin'ny amiral Didier Ratsiraka no niloatra an-tsehatra teto. nasoavana zany raha didy zany ny 4e arrondissement reo zay avao amin'ny 4e ame voninahitra farany azy sotra azy tsodrano azy tondra ny avatra ny ambony any tsy apita ny vibration positive avy amin'ny mpitondra amin'izao fotoana zao satria zandry kely ohatrany izy mitonga teo amin'ny fitondrano dia mitsodrano azy amin'ny voyage farany atondra didy merci raha didy sotra mazava ho azy satria mausolée vide tsisy ilanana io raha tsisy olo maventy sy tsisy olona na vita ty tao amin'ny firenena ny ao anatiny io dia coquille vide io mendrika azy ary midera manokana azy anakany zany fanapaha-kevitra zany ny tena manaiky sady menjera 29 mars mendrika azy zany raha didy zany aza dino akoatra ho an'ny olona zay tsy nakasitraka amin'ny politika socialistany raha didy zany nanapaka ny relation tamin'ny frantsay nanalatsika tao amin'ny zone France allo izao dakortanina allo izao nanapaka ny relation tamin'ny frantsay nametraka zone France nanala ny américaine teto toerana zany respect ho andradidy eny tsara daholo tsy misy manampy taoriana fanomezam-boninahitra farany ny filoham-pirenena teny amin'ny lapany avoloha dia mandalo ety bypass ny cortège mitondra ny vata mangatsiaka ny filoham-pirenena teo aloha ny amiral Didier Ratsiraka ary andao rahantsika ny ambiance ety amin'ny bypass ety amin'ny rond-point. Teny amin'ny mausolée avaratra Ambohitsiaina no nasitrika ny vata mangatsiaka ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka.
andro fisaonana ny andro androany. Nodimandry teo amin'ny 420 taonany ny filoha teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Rehefa notsaboina tao amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana nanomboka tamin'ny Alasinainy 12 Marsa teo. Voalaza fa nitsahatra tampoka ny fitempony vony. Taorian'ny fanaraha-maso mahazatra ny fahasalamany noho ny fisian'ny gripa kely dia nampidirina hôpitaly ny amiraly Didier Ratsiraka sy ny vadiny ny Alatsinainy lasa teo. Rehefa natao ny fitiliana dia tsy narary ny Covid-19 akory ny tenany, saingy notazominy mpitsabo tsara kosa nanarahana ny fivoaran'ny toe-pahasalamany sy ny ahatsara kokoa ny fandraisana ny tanana azy. Saingy dia izao nindao ny fahafatesana izao ny filoha teo aloha, filoha izay nanamarika tanteraka ny tantaran'i Madagasikara. Ny 4 Novambra taona 1770 izy no teraka tany Vatomandry. Manamboninahitra tao amin'ny tafika an-dranomasina izy, mialohan'ny nidirany teo amin'ny sehatra politika. Efa maro ireo sehatra nilalovany. Minisitra an-drarahan'ny-bahiny ny taona 1770 hatramin'ny 1770, mialohan'ny nahalany azy ho filohan'ny Repoblika. Toerana izay notazomina nandritra ny 13 taona, ny 1770 hatramin'ny 1370 ary ny 1770 hatramin'ny taona 2020. Izy no namorona ny antoko Arema, fantatra tamin'ny loko mena, nahatonga ny amiraly nantsoina hoe l'amiral rouge. Anisan'ny goavana teo amin'ny zava-bitany ny fampiasana ny boky mena izay mariky ny sosialisma. Izy ihany koa no nampiatra ny fanagasiana teo amin'ny fampianarana ary filoha malagasy voalohany niado amin'ny famerenana ireo nosy manodidina ho an'i Madagasikara. Maro ny fanehoan-kevitra tamin'ity fahafatesan'ny filoha teo aloha ity. Ho an'ny filoha Andry Rajoelina manokana dia nanambara ny tenany fa Veromangy i Madagasikara. Saonam-pirenena androany, andro izay nanatotosana ny fandevenana ny amiraly Didier Ratsiraka. Isan'ny filoham-pirenena nanana ny naha izy azy teto amin'ny firenena ny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka. 20 taona no nitantanany any Madagasikara, isan'ny nanamarika ireo malagasy ny fitondrany sy ny fahaizany mamaha ireo olana izay miseho. Arahintsika ato anatin'ireto fanadihadiana ireto ny manamarika ny filoha teo aloha sy ny fitondrany, iarahana amin'ny Jemima Radanielina sy Mamra Samuely. Manosy dia hoe manamarika be inona fa taposy dia olona dia miaina tao anatin'ilay fotoana fitondrana tsy dia nalala be loatra hoe ahoana fa eny e misy ihany ny azo raisina dia misy ny azo lesina ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Ohatra amin'ilay hoe lesina napetrana? Ao anatin'ilay lesina napetrana izao eo amin'ilay resaka tolona sy zavatra nataony anatin'izany. Zana tsapa fotsiny hoe nanana traikefa be izany tamin'ny lafiny hoe fitantanana ny raharaham-pirenena. Nanomboka hatrany amin'ny ministry ny raharaham-bahiny azy dia natonga anazy teo amin'ny fitondrana dia nanana izany traikefa be teo koa ny maha-miaramila azy. Saika nahita vahaolana matetika izy izany tamin'ny zavatra rehetra hoe krizy miseho ato amin'ny firenena. Ohatrany nanana an'izao ilay zavatra izay. Ohatra raha ilazaiko fotsiny izao ohatra hoe ny resaka nisy fotoana izany nisy olana be ny resaka vary, nisy filaharam-bary. Ohatrany hoe ny ray mandeha na indroa teo izy nitratra izay izany dia ohatra voavahany foana nandritra amin'ny fotoana izy hoe tsy dia nijaly vary intsony ny vahoaka malagasy ary tsy nisondrotra mihitsy vidim-bary io nandritra amin'ny fitondrana nitondrany izany ity voalanja ny hoe raha tsy ampy ny vary mampiditra vary. Raha ohatra indray hoe nataony koa ireny ohatra hoe fampitombona amin'ny famokarana izany nisy hoe taona zina izay ohatra ny karakara ny fambolem-bary be tany Ambatonazaka nanana vary betsaka. Eo amin'ny fifandraisana raisam-pirenena moa dia hita hoe nahay izy izany tamin'ny resaka hoe fifandraisana amin'ireo an'izay. Izay izany no tena nanamarika anahy taminy. Nisoroka koa izy tamin'ny zavatra rehetra mety iseho. Indrindra izany fomba fiteny ilay hoe adi-boky ireny ohatra. Hay nisoroka anazy izany. Mampifandray malagasy. Izay no tena nanamarika anazy izany tamin'ny fitondrana. Nanamarika anahy aloha tsy haiko hoe tamin'ny fitondrana aloha.
tamin'ny fitondran-dratsiraka nanao service national nanao le tenue maintso salopetry dia miresaka hoe vidim-piainana sy ny zavatra miainana tamin'izany nanao ahoana vidim-piainana tamin'ny ratsiraka aloha aminako mbola azoazoko noho izao hoe mahatsiaro tena efa kely sisa dia toritovy amin'ny 4 mille raha izahako aloha fa tsy fantako ny olo-kafa aloha satria ohatran'ny mazamazana mihitsy miainako amin'izao vaninandro izao. Inona no tena ahafantaranao mikasika an'izany hoe filoham-pirenena Didier Ratsiraka zany? Filoham-pirenena Didier Ratsiraka filohan'ny tondra tao alohan'ny Marc Ravalomanana. Ny fantatro farany izao dia io no Domandry Maly izy. Samy nanana toerana lehibe teto amin'ny firenena izany nanana laza manokana mahatonga ilay solona anarana hoe Deba. Izy moa amin'ny firesany mahay manazava sy mandresy lahatra mankafon'olona be iny dia ihany koa ny olona hoe mbola mankasitraka sy mankatontena foana hatramin'izao. Ndao ankalazan'ny vidiny entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao pasika izao ato amin'ny Shoprite mahazo betsaka amin'ny vidiny tena mora amin'ireo sakafo mafilotra, mofo mafana sy vaovao, karazana vatomamy sy chocolat de Pâques sy karazana tolotra hafa. Ny Coca-Cola 1,5 litre 3790 ariary fotsiny. Ny fromage de la vache qui rit 120 grammes 3290 ariary monja. Ny corbeille chocolat de Pâques Robert 4990 ariary ny pièce. Vidiny entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao pasika izao ao amin'ny Shoprite ihany. Oh, encore panne de courant, arrêt de production, arrêt de chantier, et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Very Olomanga I Madagasikara, ny Amiral Didier Ratsiraka izay nanoratra tantara maro tamin'ny firenena sy izao tontolo izao. Olona tia tandrazana no sady mitsinjo ny maha olona ihany koa araka ny nambaran'ireo mpiara-miasa sy ny serasera taminy fony fahavelony fanazavana. Anankitelo aloha tena nanamarika ray aloha zany le fitiava-tandrazana tena tia tandrazana leraka. Faharoa le fanazana ny maha olombelona na izahay mpiara-miasa aminy aza nandritra 10 taona ny rahako miasa taminy dia ateriny any amin'ny varavarana foana rehefa avy miresaka aminy mitafatafa aminy ary dia tolorany zava-pisotro mandritra ny fiaraha-midinika. Ny fahatelo zany dia ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Ny ezahany izy io tamin'ny tapany voalohany dia lay fitsinjaram-pahefana ny collectivité décentralisée. Tamin'ny tapany faharoa dia ny gouverneur ny faritany. Io zany no mba tiako ho tohizany taranaka aty aoriana mba ho fahatsiarovana azy. Aminay aloha dia fahampangana be mihitsy eo amin'ny firenena sy eo amin'ny tokony misy anazy ny falasan'ny président Ratsiraka zao. Fa no zavatra mila tsahivina fo angambany hoe anisan'ny fananjana taminay zany ny président Ratsiraka tamin'ny fotoana maro fa nanomboka tamin'ny 2006 dia za mihitsy no angady nananana nampifanjaina izy mianaka dia famela sakafo tandritran'ny président Ratsiraka zany président Zafy dia nafitatery ta Madagasikara koa ny président Ratsiraka ndraiky fianakaviany koa sakafo tao anatin'ny président Ratsiraka ary rehefa nifakazo tsara moa zay sy ny président Ratsiraka dia za koa mbola angady nananana nampiona ny président Valomanana sy président Ratsiraka talohan'ny Maputo iny tamin'ny alalan'ny ambassadeur ny Denis Andriamandroso sy Bava Fatsilasy. Mendrika azy ve ny miditra ny mausolée? Tena mendrika azy satria io ny misy contexte be dia be sarotra ny fanometriny. Lafin'ny tantara aloha dia nanova zavatra be ny fisiany Andriamatoa Didier Ratsiraka satria izy no nasaha nanova zavatra betsaka amin'ny fifandraisana amin'ny frantsay ary
raha azo lazaina angambany dia araky ny fitenin'ny ankizy hoe misy le Gaulle Madagasikara tsy misy vahiny manono foana zany eto amintsika tamin'ny androny ary nify izy nanao an'le politique tous azimuts zay efa endrika sy taratry ny aloha be izy zany dia efa nitany izy zay mondialisation sy globalisation amin'izao fotoana nge tsy afa-miala amin'izaniza ntsony nefa ny tokony afaka miaro ny fiandranam-pirenena zay ny azo mitanjona ny tamin'izany fotoana zany efapolo taona meloha izy zany dia hoe zay no kendrena zavatra faharoa nafinaritra be tamin'ny koa dia le hoe miaramaina amin'ny olona rehetrarehetra izy ary le fahaizany nanana na aizany miaina mifanandrina amin'ny vahiny any velany nefa koa afaka miaramiaina amin'ny tampany vohatra malagasy izy tsy nisy problema mihitsy miresaka olona miresaka amin'ny mpiray tanindrazana rehetra zay ny zavatra nafinaritra taminy zavatra anankiray nahavariana koa enao zany raha miresaka aminy tsy maintsy avadika impito ny lelanao fa raha tsy zany ianao dia sahirana fa mandeha be ny saina ary mahafantajavatra maro izy ka raha vao olona tsy mahafery zavatra teneniny tonga dia tsy ponina dia zavatra nafinaritra taminy koa na ianao miteny malagasy ranoray na ianao miteny frantsay ranoray fa halany mihitsy ny olona mampifangaro fitenenana ary samy aina tena variana rehefa miresaka anaminy mahafeny obolana malagasy izy sogadana tamin'le fiarana moa zany rehefa tany amin'ny anamatsiary hafa zavatra anankiray anisany tena nanamarika aminy zany hoe le fomba le fanajan'olona dia amby folo taona ho any elalela taonanay mianaka zany hoe tokony hozanany mihitsy aho zany rezako anao fandritra zay folo taona ny arahako tamin'izay mbola tsisy na indray mandeha ary ny antsony ahy tamin'ny fanamony anarako ny anarako fana ihany ny antsony mbola tsisy nandray mandeha ary nanaovany aho hoe ela ary mbola tsy ary miteny frantsay mbola tsisy indray mandeha nanaovany aho hoe titoya fona dia razako anareo fa tena ina moa filazana zany hoe amiko toe-tsaina tonga dia manamarika zavatra mety be zany fa nanana an'iny ina le slogan teny filamatra in'le teny filamatra iny Madagasikara tsy mandolika tena atao efa eritrera tena niezahany mihitsy iny fa moa misy ohatrany fa dia zavatra rehetrarehetra any misy ny vita misy ny tsy vita fa niezaka nanao am'izay izy re tompokoa ny olona everitsika hoe homendrika indrindra niditra amin'ny mozole ary isaorana fitoram-pajakana isaorana Andriamatoandro Rajoelina izy mihitsy moa nahitonga dia nahita levitra hoe aloha aty avono no anaovana ny lanonana fanaovam-belo masy farany miendrika sy rariny zany iavolohany ny amiral Didiratsiraka no santatra ny voalohany 7 martsa 7 7 martsa 1 feno 7 taona amin'ity androany ity ny fanamariana ny fahatsiarovana ireo mahery fon'ny firenena raha araky ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tsy nisy ny fanamariana izany 7 martsa izany nangina tanteraka ny lalana ho an'ny teto andrenivohitra ny 7 martsa tamin'ity taona ity ihany koa izay natokana ho fisaona-pirenena noho na lavon'ny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka ary androany no natokana andevenana azy inona moa ny 7 martsa namala izany ireo sendran'ny mpanao gazetinay martsa dia natokana ho an'ireo mpitolona malagasy zay ny fahafantarako azy aloha 7 martsa manko ohatrany hoe tolona zany natao malagasy zany fanoherana ny hoe fanjanahantany izany ohatra ny hetsika nisy zany tamin'ny faritra Tsinanana sy ny faritra Tsimitsimy Madagasikara ngamba nisy an'izy io hoe fanoherana vahiny zany natsapana ny malagasy hoe voatsindry be teo amin'ny lafiny rehetrarehetra zany dia zany fa
vorivory rahina zany hoe anohatra ny vazaha zay mba lakazy dia tamin'io zany ny tena mpoan'le moramangasianina reny zany nafatesana olona sy hoe mpitolona tamin'ny 30 marsa 7 Fanaterana voninkazo ho fahatsiarovana ireo zanak'Ambotry Manjaka ny ady sy nampijaliana ary maty ho an'ny fahafahana ny Madagasikara no notanterahan'ny ben'ny tanàna mivady sy ny mpiara-miasa teny an-toerana io maraina io. Nahatsiaro ireo mahery fo teraka Ambotry Manjaka izay niady amin'ny fanafahana ny Madagasikara ihany koa ny vahoaka Ambotry Manjaka tamin'ny alalan'ny fanaterana fehezam-boninkazo izay nataon'ny ben'ny tanàna mivady sy ireo mpiara-miasa aminy. Zany kobenina Ambotry Manjaka dia nanokana fotoana zany mba hatsiarovana ireo mahery fo fa tantanatin'ny zanaka Ambotry Manjaka mantsy dia misy zany ireo mahery fo nandray anjara tamin'ny tolo-panafahana hiverena faniboatena amin'ny malagasy anisany manana betsaka Ambotry Manjaka dia natsiarovana manokana izay tadidy tamin'izany zany ireo ray aman-dreny izay nametana sy nameterana fehezam-boninkazo atao le izy satria hiverina hoe arakaraky ny amsony tantara mantsy faradon'ny taranaka reny taranaka manimba ankehitriny mba tiana ko mba matsiava sy mafantatra ary madadidy any vanim-potoana ny ainany inona marina tena objectif na inona tena tanjony le makehitriny mba hatonga ny taranaka tiarena zany mba handray anjara Nambaran'ny ben'ny tanàna nandritra ny lahateny nataony fa ilaina ny fifanomezan-tanana ho fiara-mientana amin'ny fampandrosoana ny tanàna. Ianao afaka matsiaro ny dadabe sy tanàna sy tantara zany olona lehibe azy hoavana fitafirenena zany fa agoantsy dia mba hakakela ny ohatry ray aman-dreny tanana izay tonga ny tena ray aman-dreny agoantsika mba samy ahita sy tsara reny izy amintsika marina ny aveo tanàna ny mahery sy kitanazy mbola mampisy mahajotso mampijoro ny fiandrianam-pirenena ankehitriny no mbola hitsaka manay manoloana mpianana ankehitriny entantasy fandrakana ho kolibri vaovao Ambotry Manjaka zany tanàna Ambotry Manjaka tsy manao fotsiny ny fahatsiarovana natao hoe mpahantsoany natao ho anao tarana pasteur taranaka etsikoa taranaka nay aman-dreny dadabenatsika ny taranaka dadanao taranaka zay malaza ny faratao inona ve amanahoana ny herim-ponao sy ny fitiavanao amin'izao vanim-potoana hitonany ben'ny tanàna Ambotry Manjaka ny tanàna zao koa nividivy enao sa mba hamoahitra mba hitona zay antsarana ihany ianao na dia erany vala azy afamotsika sy atsiarovatsika reo tanàna reo olona lehibe tantany sy ny fanjakana ny amin'ny mahery fo reo fa narovina tsy hijoro anao fa tanàna voafidy ho afatsarana firenena Ambotry Manjaka dia ho zava-poana ihany zany tsy ho vita fahatsiarovana ihany zany fa hoany manao antsoava aminao zay ny tany tokonina Ambotry Manjaka zay ny tanjonay manao antsoava aminao tanàna misy marina ve fitiavan-tanàna aminao tsara. Efa misy ny fiara-miasa amin'ireo mpahay tantara hoy ny ben'ny tanàna entina hikarohana ny tantaran'ireo mahery fony Ambotry Manjaka ny ady ho an'i Madagasikara satria dia maro ireo zanaka Ambotry Manjaka maty sy nampijaliana nandritra ny tolom-panafahana nanoerana ny ampanambohitra. Anisan'ireny Ratsimba filohan'ny MDRM teny amin'ny faritr'Indy tao ihany koa Pastora Rafaralahy Andriatsirombaka notifirina tany Moramanga ary izany Rainzanamasy avy ao afara indra Ambotry Manjaka izany izay nanda ny fanomezana ny avarina Ambotry Manjaka matsina ny tafika frantsay tamin'ny ady lehibe faharoa Raity community andy noerana nosy no tsinanaikina ny menivarany ahondrana matsina ny miaramilan'ireo mpanjanaka. Tsy tokony ho avela ho raraka ny tany ny tolona nataon'ireo ray aman-dreny izay nanao solona ny fiainany ka nandatsaka ny rahany ho fanafahana n'ity firenena ity teo ampelantanan'ny mpanjanaka hoy ny taranak'ireo mahery fo. Amin'ny maha-taranaka mahery fo anay tompoko dia tsapanay ankehitriny fa tena tafitan'ireo ray aman-dreninay izay niaina tamin'izany zavatra izany ny fitiavan-tanindrazana ty anatinay taranaka tsirairay avy
eny fa na dia amin'ny sehatra izay misy anay ary dia aseho anay foana izany na dia tsy hanananay ary ny toerana ahafahana mampiseho an'izany dia aseho anay eo amin'ny fiainanay amin'ny fiarahamonina misy anay izany na inona ny sedram-piainana na inona zava-misy eto amin'ny firenena voalohany indrindra aloha dia tokony matoky an'Andriamanitra tsika amin'ny zavatra rehetra ataontsika fa Andriamanitra irery ihany malavorary eo dadabe anay koa moa olona mpivavaka raha teo solom-pitandrina izy teo amin'ny fiangonana nisy anazy nametraka fiainana tanteraka tamin'Andriamanitra izy fa raha ny zavatra nienjadiny tany amin'ny gadra politika anazy azy tany olombelona nofa mandratsy zaka le izy fa izy nametraka fiainany koa teo am-pelatanan'Andriamanitra mila ihany koa mampafantatra ny taranaka ny aviany ny fototra nazahoana an'izao fahaleovantena zao hoe nisy raha maro latsaka tany nisy fitiavan-tanindrazana ny redareda nisy firaisan-kina indrindra ary tena nampanjakana ny fihavanana malagasy na aton'izao atsika dia eo anatrehan'izay tokony iverantsika amerina zany rehetrarehetra zany aty amin'ny taranaka vao misondrotra aty dia efa tokony ho volavolaina foana hatrany ny fitiavan-tanindrazana asa miazakazaka amin'ny fandrosoana tsika dia any amin'ny fandrosoana tsy araka amin'ny mahamalagasy atsika ny azakazahantsika fa fandrosoana izay entin'izao tontolo izao izay tsy mampivoatra atsika raha mijerytsika matsy ny firenena rehetra mandroso eto tany dia nanandratra ny maha izy azy daholo nanandratra ny kolotsainany nanandratra ny sotoavina teo aminy izany indrindra ny tokony hiverenantsika malagasy mamerina indray ny sotoavana malagasy manandratra izany mila tian'izany teo taranakitsika fa ny taranakitsika kehitriny mialatsiny fa manao azafady iray aman-dreny ary tsy fatany intsony rehefa mitondra ny fiangonana tahaka ny fahatomboamanga ambatona zaka farafaravony taniny malefana izany atika tanina tiavatanindrazana dia ny mahamandrasy satria tsangam-baty eo amin'ny tezanio zay nofidin'ny fianakaviana ametrahana tsangam-baty zany satria zaraka manjaka izy dia tsy nampaninanazy nitsolo vavolelona ny azany fitiavatanindrazana tany ambatonjazaka tany fahatomboamanga izany fa manjaka zay maveny zavatanina izany ny tantara foy dia tena miady dia zany firana nientina tamin'ny vavon zany zareo dia rehefa nientina tamin'ny vavon dia mitatery tany amin'izany toerana saranana izany dia efa teo ny lava dia rehefa dina lava dia ohatra hoe tatatra lava ireny zany dia nasaina mijoro teo dia rehefa nasaina mijoro teo dia miaramila frantsay zany eny amin'olona no mitifitra ho an'ny vahoaka nambotry manjaka dia tsika zany tian'izao tanànatsika zao tanin-drazatsika zao indrindra zao Madagasikara malalatsika zao tsy ambotry manjaka irery ihany ary mampiseho izay firaisan-kina zay mba tsy miverimaina ny tolona izay nataon'ireo izay niady tamin'izany fotoana izany ka dia mifankatiava tsara re olona alohantsika zany mba miray saina miray vatana miray fo miray fanahy mba ahafahantsika mandroso eto amin'ny tany sy ny firenena indrindra eto amin'ny ambotry manjaka izay tanindrazantsika ty Nodimandry omaly maraina ny mpanakanto Tatanse na razanarivony tsiraina Nathalie Hortense misaona ny mozika malagasy ankehitriny nanomboka omaly hariva moa ny razana no nandrasana tao amin'ny gymnase couvert Ankorondrano tady baovao avy hatrano raintsika minitra vitsitsainoko feonao tsy mazoena natiko ao andro raitsy ahitako anao manosika dia hitady anao tena satriko fa ny ahitanao akaiky ny foko ny aradia aminao no tiako izany no faniriko nodimandry teo amin'ny fahenina amby telopolo taonany omaly alahady maraina
fa 18 volana marsa ny mpanakanto Tatanse anara Jonarivony Tsizaraina Nathalie Hortense namela Kamboto roa ny mpanakanto dia nizana ny vavimatoa 12 taona ary ilay zazakely vao teraka ho malalady io. Mitantara momba ny tompoko vavy ny vadiny. Olona niara lehibe taminy niara nitombo taminy efa ty mandihy zay ny tena tiany dia efa lehibebe ty izy nanomboka niditra hoe mihirana amin'ny chorale fa nandihy zany tena nanavanana anazy fa nanomboka tamin'ny taona 2009 zay no mifanena no tao zany izy no niresaka tamiko hoe momba ny carrière musicale te ho lasa artiste matiana dia nanomboka tao zay miara-miasa fa nifampizara mitraikefa sy zavatra rehetrarehetra natao hoe mba hatongavan'izay dia tamin'ny 2010 izy nanomboka namoaka ny hirany voalohany mozikatsika zay ny titrany dia 2012 izy nanomboka ny tournée satria navita album tamin'izay nanomboka ny tournée tamin'iny farifaritra avaratra andrefany Madagasikara iny dia tamin'ny 2013 izy tena mba nanomboka ny songadina niakatra tamin'ilay hirany solo le mbola tiako iny dia nitoy moa izy iny reny izy mamorona hira be dia be misy hira mpitiavana hira anatra amin'ny fiarahamonina mampifankatia ny mpiray-tanindrazana ny firenena dia ohatrohatr'izay raha ny fitantaran'ny vadiny dia teraka voabaso soamantsara i Tatanse ary taoriana kely ny fiterahana no nisy ny fahasarotany izay nitarika ny fahafatesany. 2009 zay nanomboka niaraka dia efa taty amin'ny 2020 zay no niroso tamin'izay raharaha zay ngambany efa lazaina hoe efa mba ao tsara mba matotra tsara kosa ngambany dia niroso tamin'izay dia talohan'izay moa izy efa nananjanaka vavy kely anankiray izay 12 taona amin'izao dia malala dia izao indray izy alohan'ny ndao sy ny fahafatesany izao niteraka namela zanaka lahy anankiray satria teraka soamantsara le zaza voix normale voix basse fa après nisy complication zay nitarika hémorragie dia zay nahafaty azy dia arak'izay mananjanaka roa menada izy vavy ray dia lahy kely anankiray. Nanomboka ho malariva moa ny razana no nandrasana tao amin'ny gymnase couvert Akorondrano ary ny ariva teo no nanoloran'ny ministeran'ny kolontsaina sy ny serasera ny Mary Boninahitra Chevalier de l'Ordre National azy. Taorian'io sy ny fitaovam-pivavahana dia itodo ho an'ny fandriana na tanindrazana ny vata mangatsiaka ny Tatanse. Andrasana alina ray ao fandriana ary ny alarobia ho avy izao no asitrika ny razana. Marina moa fa ny mamany Tatanse no avy any fandriana, ny papany kosa avy any Ivoirany Dego ary fahamazana be. Tena tiako ianao hatramizay katramizao. Mpanakanto Sarika tia namana ary tsopo i Tatanse nanambara izany ireo mpanakanto namany. Ny mpanakanto Saya dia isan'ny nanamarika izay toetra tsotra ananan'ny mpanakanto Tatanse izay. Nisy ihany koa ny hafany ho an'ireo mpanakanto namany eo amin'ny sarin'ny Mamra Samuely. Isan'ny manana toetra miavaka ny mpanakanto Tatanse indrindra fa ilay tsiky izay tsy miala eo amin'ny tavany raha nambaran'ireo mpanakanto namany. Anisan'izany ny solombavam-bahoaka ny mandry tsara teo aloha. Zavatra tena nanamariky sy tsapako sy tsapanay satria mpiara-miasa foana zay teo. Zay moa zany eo amin'ny restaurant Bonarabe zay mpanao kabaria. Dia zavatra tena azoko no aminazy rehefa mampisoama izy dia agnatin'ny fo madio. Tsy vita ilay agnatin'ny fo madio misy raha milantolanto ataony igny dia zavatra tiany sy mahafinaritra azy ny client rehetrarehetra zay mijery azy dia manaraka le hirany amin'ilay raha milantolanto montimontina igny dia tia tsikitsiky lalandava izy tia namana
ary tsy mba ahafantarana amin'ny endry mihitsy hoe na misy fadezerana izy satria fa elaela ihany arana mahafinaritra be zany tadansy agnafiny fiarahamonina amin'ny lafiny rehetrarehetra. Misy ny avatra ataon'ny mpanakanto ho an'ireo mpanakanto namany sy ny mpiarabelona rehetra. Ny afatra apetrako dia tsisy ambony fifankatiavana. Fifankatiava ry zalafa tsika jiaby fa iaina dia indramina. Dia manentana koa atsika jiaby mba irahina izay hiady amin'ity aretina mandoza ty satria io ihany anisany mampanahirana eto amin'ny tany sy ny firenena magneran-tany. Haigny tsy anagna faharoe ka fifankatiavana sy ny fiaraha monigny zay zany afatra mba apetrako amintsika jiaby. Tsy mba tokony sanatria mivava ho anana hitretra ratsy amin'ny namana, hitretra fahafa amin'ny namana, mifankatia mirahina zay ihany hoentintsika anatsara eto ambony tany sy lalagna tsika rehetrarehetra eto. Fandalovagna eto ambony tany fifankatiavana zava-dehibe itody amin'Andriamanitra tsika rehetra. Isan'ny ao anatin'ny Ranotatonsa mitondra ny lohateny hoe mifankatiava ny manafatra ny mpiray tanindrazana aminy hifankatia. Jalove soloina fitiavana foana foane ny manao zay mampalahelo ny hafa tsy mety ny alahelo miotrikana tsy mivaky miteraka andolompo mahaiza mifamela sy mifana fa izay no aitamboka tsy Jalove soloina fitiavana foana foane ny manao zay mampalahelo ny hafa tsy mety ny alahelo miotrikana tsy mendrika amin'izao vanim-potoana izao intsony nisy ny vehivavy maty ampiterahana hoy ny député Lantora Kotomanga manoloana ny fahalasan'ny mpanakanto Tadanse. Nitako ny tokony karakarana sy anarahana tsara ny fahasalaman'ny vehivavy bevoka ny tenany. Sandrano masony tabako aminirene Zamitumani anao isanandro mararite Zinampuisiko anao mbola nambitamo sy tadizao Lasa nenanao ankehitriny matsiaro ny fahiny Tena tsy foko anao Mialatsiny zao Zao karala sadala miteny rery Noratrano fozao Ankehitriny sy tantinao mahita Zao mitia olon-kafa Zao ianao sahirana mifony Ianao tsy tiako intsony Raha misy olona iray mba tena tianao Anaoviny tsara mba tsy hanenenanao Kazavariana fafinareta mandalo fa manibara Mario Diavolaina natanao fandalovana zao fiainan'izao Fizao e soran'eritreritrao tsy tiako tsony anao Tena mahontsa satria Tadanse dia tena anisany rahavavy olona tsotra ary anisany vehivavy tsy mba manana n'izany hoe fihetsarambelatsy olona tsopo zany ary mitsikitsiky lavintsika rehetrarehetra ka mahita an'izany zavatra any tena verolomanga tsy ny mpanakanto irery no misaona amin'izao fa ny vahoaka malagasy rehetrarehetra satria olona fitiavana zany rahavavy namana akaiky izany ka dia tena hoe miory amin'ny fianakaviany tanteraka ny tena koa izay solotenanay solombavambahoaka rehetrarehetra ary miara-miory ihany koa amin'ny mpanakanto rehetrarehetra. Za aloha tena variana satria amin'izao
fanatotoloana tsika amin'izao fotoana izao a tokony tsy hisy intsony a izany hoe vehivavy a hoe teraka normal indrindrandrindra na atao ary hoe césarienne ary a dia tsy tokony hisy intsony izany hoe maty a teo am-piterahana izay za moa tsy haiko hoe inona ny antony sy ny karazana satria mbola tsy tena tafaresaka amin'ny fianakaviana fa kosa fatako fotsiny hoe manao hémorragie izy ny afatrako izany a dia tokony a hojerevana tsara alohan'ny fiterahana ny toe-batan'ny vehivavy bevoka izany hoe hiteraka ary tokony a za mino fa raha henoko a hôpitaly anankiray ngeza be momba ny fiterahana no niterahany a tokony tsy hisy complication na tsy tokony hisy fahasarotana ohatr'ireny zany a fa tokony a tena ho raisina an-tanana satria raha mahitsika ny zanakitsika atao hoe sombiliainy izany hoe tena sombina aina mihitsy zany ny vehivavy zany eo am-piterahana dia tena na matina vela fa efa noho ny teknôlôjia izay efa mandroso tokony tsy ahitana an'izany intsony na eto amintsika ary olona misa fito indray no namoy ainy tao anatin'ny 4 ora farany vokatry ny valanaretina covid-19 ka teto Analamanga ny roa, tany Atsinanana ny iray, tany Matsiatrambony ny iray, tany Boeny ny roa. Atsimondrefana iray araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 420 kosa ireo tranga vaovao tao anatin'ny fitiliana misa 120 ny totosaina, 530 ireo marary sitrana somatsara, 470 ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoan'izao, ka ny 100 dia tranga ahitana fahasarotana. Teo anelanelan'ny 20 mars 2020 sy ny 20 mars 2020 dia 723 alina ireo trangana coronavirus voatily teto Madagasikara. 170 sy 900 sy 2 alina ireo sitrana somatsara ary tafakatra 470 ireo namoy aina. 170 sy 4 alina sy 1 hetsy kosa ireo fitiliana tontosa. Anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao, roalahy no nanendaka polisy sy nanao fanamiana sivily nandeha tongotra ody niaraka tamin'ny vadiny. Rola 13 sy 20 taona no nanendaka polisy nanao fanamiana sivily nandeha tongotra ody niaraka tamin'ny vadiny tena elanelan'ny fiangonana Jesosy Mamonjy sy espace Vatomanga ato Madinika ny faraparan'ny herinandro teo. Naratra moa ilay polisy satria nanohatra azy ireo. Vaky nandositra izy roalahy ary nokarohana teo ny eo. Hita teo ampiandrasana olona endana indray izy ireo ka raikitra ny fifanenjehana. Tratra tany ampiandrasam-paty ny iray ary ny iray kosa tratra ny afina tany an-tranony. Nitranganina fanafiana amin'ny tapediana niaro fanolanana ny tokantrano mpitandrina iray tany Ambatomirahavavy ny 12 volana aprily 2024. Efa tratra ireo fitolahy na havandoza. Mbola tsy nanomboka ny fitsarana dia nilaza ny havan'ireo jiolahy fa tsy maintsy afaka ireto farany satria miteny ny vola.
mitaraina ny fianakavian'ireo niaran-doza ankehitriny satria dia noafahana madio tokoa izy ireo kanefa dia nisy ny porofon'ny fandrobana sy ny fanolanana. Miantso ny fitondram-panjakana izy ireo mba hijery akaiky izao toetra raha izao. Nitsidika ny kianjan'ny barika 5 any Tomasina Omaly Andriamatoa Tinoko Roberto ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ka tamin'izany indrindra no nanambarany fa ho fitsonjovana ny fahasalamana manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 dia ahena farak'izay vitsy ny mpijery ny lalao izay ao an'ny Barea amin'ny Niger ampitso 3 mars. Noho izany indrindra dia tsy hisy ny tapakily amidy mandritra io lalao io saingy ny club des supporters ihany no afaka hijery sy anohana ny Barea ao amin'ny kianja barika 5 satria mila fanohanana ny ekipantsika noho ny mahazava-dehibe ity lalao ity. Izany rehetra izany anefa dia tsy maintsy atao anatin'ny fanajana tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana ary isy ny fanaraha-maso entitra amin'ny fampiarana izany mba tsy paritahan'ny valanaretina. Tsy sintsony ihany koa ny fijerena mivantana ny lalao amin'ny alalan'ny écran géant na eny Kalamanjana izany na anaty efitrano. Ireo mpilalao kosa ny laza vonona hifanandrina amin'ny Niger. Konsertra tetsy amin'ny FJKM katedraly Analakely no namaranana ny fankalazana ny iray volan'ny antoko-pihira Ama Omaly. Nizara telo lehibe ny fotoana nahitana ny mozika klasika, ny bagasy ary ny variété. Raha avy hatrany ny tati-baovao eo amin'ny sarin'ny Mamy Rasoaneva. Dimirindra niarana tamin'ireo tanora ny antoko Ama na ny antoko-pihira Analakely no nanomboana ny konsertra izay nitotosaina tetsy amin'ny FJKM katedraly Analakely omaly tolakandro. Hetsika izay natao indrindra ho famaranana ny fankalazana ny iray volan'ny antoko-pihira. Nizara telo lehibe ny fotoana amin'izany ka ny voalohany dia natokana ho an'ny mozika klasika. Nomendanja manokana kosa ny bagasy tao anatin'izany konsertra izany. Ireo feokira amin'izao fotoana izao kosa na ny antsoina hoe variété no nanamarika ny tapany fahatelo farany, noravahan'ny mpitendry zava-maneno sy ny dihy nataondreo petsehatra izany. Tao anatin'ny fanajana tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana no nanatotosana ny seho ara-pilazantsara izay nitotosaina Omaly tetsy amin'ny FJKM katedraly Analakely. Ny Ray aman-drem-pitandrina, ny SLK ary ny Safif no nanohana ny antoko-pihira amin'ity hetsika ity. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity anio ity, mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ny Charmel Beauté ny karakara ny taovolo sy ny tarehy, manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.